Tsara ampahatsiahivina hatrany ianao mpijery fa hanomboka amin'ny faha-23 ny volana marsa ho avy izao ary tsy hifarana raha tsy amin'ny faha-26 ny volana marsa eny amin'ny Expo Frello Tanjombato ny hetsika ara-barotra Azia andiany faharoa. Araho ato anatin'ity fanampanazavana ity ireo tsara ho fantatra indray manodidina ity hetsika ity. Aterina hatrany ny arahaba ho antsika rehetrarehetra any an-tokantrano manaraka tsy tapaka ny fandaharana manokana ho an'ity Salon Asia 2017 ity. Efa naverina ombieny ombieny moa izany fa ny Salon Asia dia izay manomboka ny 23, 24, 25, 26 mars 2017 ery amin'ny zone Forello Tanjombato. Noho izany indrindra, ny Salon Asia moa ankoatra an'ireo trano heva maro isan-karazany sy varotra fampiratiana dia mikarakara tirage amin'ny alalan'ity invitation à zéro ariary ity. Tirage isan'andro izy ity, ny 23 dia misy tirage Tana Guangzhou Tana, ny 24 dia ny Tana Maurice Tana, ny 25, 26 dia misy ny appareil électroménager. Dia rehefa tonga any amin'ny zone Forello Tanjombato ianao dia misy urne efa natokana ho amin'izany indrindra ary marihana etoana fa dia mangarahara hatrany ny lalao. Dia manentana hatrany hatrany ho antsika rehetrarehetra izany hanjifa hatrany an'ity invitation à zéro ariary ity dia mametraka ny veloma mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.